Fandarana sy ny ankiradio isaky ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 7 sasany alina ora Europa. Mivavaka fiamenana iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Radio Salama Mivady sy ny groupe izay mahalesy andrenesanao toroteny sy fampahelezana. Mivavaka fiamenana, mivavaka fiamenana. Sambatra izay volaniaino ka miaro toro mandrakariva eo am-bavahady ary miandry eo am-polambaravarako. Ny alohan'ny fiamenana amin'ny alina no maso mba isainsainako ny teninao. Mivavaka fiamenana, mivavaka fiamenana. Alléluia, amin'ny firenena lehibe indray lasina vamalalina no amintsika amin'izao fotoana izao dia fahabenay tena koa miano aminao eto androany dia manonona fiadanan'ny tompo ho amintsika tsirairay avy izay tokantrano isam-batan'olona izay tonga miaraka aminay eto androany raha androany fa tonga miaraka aminay dia teny aminao tsika sendasendra koa natongavavanao eto fa tena misy raha ilan'ny tompo anao ka raha tonga eto any ianao dia raraoty ny fotoana tahaka izao fa fotoana tokony ararotina tokoa ny fotoana mbola fahana miaino tenin'Andriamanitra sy fitombavaka tahaka izao lasina vamalala. Alabainao tonga soa eto amin'ny fandarinandramoka izao vavaka fiambena zaranao fandarinandramoka izao ny ankiradio ary mpikamana anatin'ny groupe izay maharesy ny fiadanan'ny tompony ho amintsika tsirairay avy tonga soa dia mahareta hatramin'ny farany. Misaotranao fidy miaraka aminay eto androany. Miloha zavatra izy anao androantsika hivavaka. Antsika hivavaka ametraka ny fotoantsika mpiatan'Andriamanitra ka andao ampandrotsihana raha antsika tojo hitondratsika anatin'ny vavaka fanombohana. Avy tsika anonona tsodrano dia fampiarahapetsika amin'ity androany ity. Teny Jesosy ary raha latojo anao ny fitenenana. Teny Jesosy daholo itsika rehetra. Dia tany Jesosy daholo itsika rehetra. Dia tany Jesosy pastera mankasitraka pastera na amin'ny fitenenana dia hivavaka antsika fanombohana ny fotoana. Jesosy malalo, tena tsara ianao Jesosy, mendrika anao Jesosy, tena tiana ianao Jesosy. Sambatra loatra ny Jesosy fa manana anao ho Andriamanitra. Aleluia. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra Jehovah, misaotra amin'ity andro androany ity, misaotra fa vao miposaka amin'ny masonay ka mandra-pahatonga an'izao dia miaro anay foana ianao, naniraka ny anjelinao masina anao nomba anay, niaro anay, nitantana anay, mivimbina anay dia isaoranay ianao izany fa tena Andriamanitra tokoa ianao ary tena zanako tokoa anay. Amen. Tena misaotra Jesosy, mahakasika an'izany Jesosy malaly dia misaotra ny amin'ny zavatra rehetra, misaotra amin'ny fahatongavanay tsirairay avy reto anatrika indray ny fitombavaka hen'ny teninao indray. Mamindrafo aminay mamela ny oloka efa mpanota izay Jesosy tsy mendrika akory na teny hen'ny teninao aza androany. Fa Jesosy malalo, ianao niasa feno aminay anadio ny fampetipetena rehetra. Toetana mba afaka moka Jesosy ny connexion mba handeha soma tsara Jesosy ny fitaovana rehetra izay ampiasaina Jesosy dia handeha soma tsara, ny tananao mahery mihitsy ny asa amin'ny connexion any amin'ny pastera mivady, ny amin'ny mpandray anjara, ny aminay rehetra, ny amin'ny izay mihaino dia tena ianao ny nokatra ny sofiny sainy ny fanahy ahafahany mandray amin'ny teninao. Dia ny ranao masina ikoriana ao anatinay tsirairay avy anokatra ny sainay ikoriana amin'ny connexion mba handeha soma tsara
mba tsy raikidraikitra aminaranao Jesosy tsy tapaka zao connexion zao fa maheno tsara ny teninao anay androany. Amen. De raha kovako ny ranomasina koa Jesosy anay rehetra mba tsy ahafahany devoly mikasikasika anay indrindra fa ny fonay de tena hoe aniry zay anam-ponay any Jesosy ny vo zay ahafahafeto aniry avy 10 endy, aniry avy 90 endy, aniry avy 100 endy ary tena hiatra amin'ny fiainanay tena ho raisinay zany vavaka sy toriteny atao androany zao. De misoratsosy malalo tena tianay be anao Jesosy io mamy ny fonainao de ny devoly sy nasa rehetra ary fomba rehetra fatorako amin'ny rano Jesosy de tsy afaka malelingely eto. De misoratsosy malalo tena tianay be anao Jesosy mamy ny fonainao tsy manana ankoatranao anay sady ianao rery ny tsara, ianao rery ny etokinay ianao rery no mamy ny fonay Alleluia. Amen. Alleluia. Mankasitraka ninanao raha latojo tanatazay bavaka mamy be zay nentinao zay namin'ny voanany fotoana de Andriamanitra manakaripasaovana any amaly fitianao tombositra sy fahasoavana tra mariza fanombiazany tombo. Alleluia. Ny tsodrahantsika androany mahafinaritra be tsodrahantsika androany. Salamo fahazato manontolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy zany Salamo fahazato andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Ny soramaty de fiantsonana zao tontolo zao nompo an'i Jehova. De eto de miantso anao ny tanjoko eto de zao niantso anao nompo an'i Jehova. Andao nompo an'i Jehova. Alleluia. Fa tsara ny tompontsika. Salamo fiderana izy ity amin'ny aran'ny Jesosy andininy voalohany. Salamo fahazato. Mibia an'i Jehova, mibio an'i Jehova ary tany rehetra. Manompo an'i Jehova amin'ny fifaliana, mankaniseho an'andreny amin'ny fiobiana. Ao koa fantatrareo fa Jehova no Andriamanitra. Izy nanao atsika ary azy isika. De olona sondry fiandriny. Midira eo vavahadiny amin'ny fisaorana, ary eo kianjany amin'ny fiderana, misaora azy, mankalazany anarany. Fa tsara Jehova mandrakizay amin'ny famindram-pony ary miaritra amin'ny taranaka faramandimby ny fahamarinany. Halleluia. De ho aminao anie zany tsodrano zany midira eto. Midira amin'ny kianjany miditra eo kianjan'Andriamanitra atsika zao amin'ny fifaliana idiranao. Mety nandalo olana ianao, mety nandalo ady ianao, mety tsy salama mihitsy ianao amin'izao fotoana zao. Fa za de teny aminao Andriamanitra mbola miteny amintsika foana hoe midira fotsiny aloha. Alleluia. Midira eo vavahadiny amin'ny fisaorana, misaoran'Andriamanitra mbola velonaina ianao. Midira eo kianjany amin'ny fiderana, misy tanareo mitahiny mitompo be mihitsy androany. Alleluia. Midira eo kianjany amin'ny fiderana de misaora azy de mankalazany anarany fa tsara Jehova. Alleluia. Dia ndao ary ifampiarahavatsika raha izany tsodrano zany nambinitso makirinina Koety, Versilina France, Iama Koety, Angelina Diamant Jesosy Mpandresy Madagasikara, Niana Maitso Italie, Itody Noeline France, Sandola Koety, Angèle Pagès France, Iama Koety, Erika Raky France, sy ny apôstôly Madagasikara, Artisanat de Madagascar France, Andrasaka Patity France, Razanazo Sylvie Koety, Antanina Marie Charline Madagascar, Erika Raky France, Tozy Jesosy Manakizay Allemagne, Andrasaka Patity France, Bertsava Koety, Antanina Marie Charline Madagascar, Razanazo Sylvie Koety, Tonga Soa Razana Monique Dubaï, Marie Angela Dubaï, Thierry Bertolo France, Nasimi Koety Madagascar azafady, Indinao Dirigeza Arabie Saoudite, Marina Tiana Canada, Itody Noeline efanteneniko teo, Tonga Soa Jesosy Mpandresy Madagascar, Andonia Suzel Suisse, Bersava Koety, Alleluia, Mirarandre Malala Allemagne, Tonga Soa daholo Marina Tiana Canada, Alleluia. Soameo France, Normal Lassé Madagascar, Alleluia. Zay tahiny tompo tsika rehetrarehetra ho tahiny tompo dia maherezatra ny hatrany maretatra amin'ny farany daholo dia ho tanteraka aminao anie zany tsodrano zany ataon'Andriamanitra aminao anie zay irin'ny fonao. Alleluia. Mamy be ny tsodrano Sandola. Alleluia. Mamy mihitsy ny tsodrano. Andao ary sika Jehovavely, inona ary ny azon'Andriamanitra, inona ary ny azonao amezam-boninahitra n'Andriamanitra amin'ity androany ity. Za androany dia nisy zavatra nitranga tato tokantranonay. Raha maritako azy raha mihohatra akaiky anao ohatrany na zavatra nitranga tao tokantranonay dia tahaka an'ilay taola maina. Izy moa nitory an'ilay taola maina farany iny, raha nampavisuizela angamba nitory an'ilay taola maina iny, izay izy moa. Dia ohatrany misy zavatra nitranga ohatrany iny tato tokantranonay, zany hoe misy zavatra efa tsy nahatenainao zany tsony. Efa ohatrany ozy ianao
zay zany efa aloha andeha am'izao fa io misy zay vita alleloia fa hozisy jehova hoe maminania am'ireo taolamaina ireo de nisy zavatra zay tatokantranonay androany a ohatra ny taolamaina teo atokantany teo alleloia fa rehefa tonga ny fotoanan'Andriamanitra dia amin'ny fomba tsy takatry ny saina dia tena velona nisy nofo nisy ozatra ny fonony hoditra ilay taolana dia mietsika dia nisy aina dia velona alleloia tsara ny tompo a dia mahafinaritra faharoa manakaraka an'izany ranabavy iny dia faharoa manakaraka an'izany androany zany nisy zavatra zay natao asa angezabe nataonay dia rehefa vita io asa io ravana malala dia misy zavatra ho ataonay zany a misy fety karakara iny ampiasanay no amin'ny alatsinainy amin'ny herinandro ambony io dia fiomanana be mihitsy amin'ilay izy dia misy camion ngezabe zay a chargenay entana ilaina any amin'naty be fety io dia efa tena roa lahy zay manao an'izy a eny eo amin'ny 4 menada io moa zany 5 menada angambany dia efa vita tanteraka mihitsy le chargement dia zany tratra teo farany dia andeha anidy an'ilay camion am'izay a lany ny baterie an'ilay camion nofaina camion ngeza nofaina ny fiasananay tena horehavana malala tsy vela le tobily ary tsy mety midy le hitanao le aillon iny le zavatra le fampiakaran'entana dia midy lasotry ny varavaran'ilay izy aillon ny anaran'ilay izy jesosy io inony ty zany hoe zao zany lasa le baterie raha vo tsy velona io a dia miantso dépannage a dia inona zavatra ataon'ilay dépannage rehefa tsy velona io dia verenana déchargena le entana dia maka camion vaovao asiana azy tianao zay tena tsy vidy zany na amin'ny 7 alina ary a zay jesosy ambatsinjovy ty mpanomponao zay amin'io efa somary reradreraka za mararirary kely mihitsy namosiko reradreraka kely ny erananao zay zavatra tamin'ny mpiaramiasa fa tena hoe voninahitro n'Andriamanitra lasa nandeha loty a nitady zavatra câble amelomana an'ilay camion dia verina avy any a efa velona le izy efa nahita hevitra hafa le mpiaramiasa tamiko velona somatsara le izy tena misaotra tonga dia nirava lofa tsy tratra ny janona teo a taraiky tamin'ilay zavatra lehibe zany a fa raha zany ny tsy nety dia na ny fandarana ary ohatry ny hafahafa mety sarotra nisy ny fandarana androany zany dia mbola zavatra fahasoavana ngezabe a nomen'Andriamanitra antsika ka dia zany raha mijoroavimbelona amin'izany dia satria soa antsika rehetrarehetra tokoa ilay izy satria raha tsy misy fandarana dia raha malala fa somary ilaintsika ny tenin'Andriamanitra alohan'ny atoro sao rozy nareo dia misaotra an'Andriamanitra fa dia vita somatsara ny journée a lavalava fa nafinaritra lavalava koa ty volany ity fa dia tapitra somatsara dia miarabantsika sahady a hiditra amin'izao volana may zao alleloia dia tsika moa manana tanjona ngezabe mihitsy afaka 420 andro sika hiarika amin'ny pentecoste dia zany zao ny zavatra tena ataontsika tanjona andaontsika hanao antira mahafinaritra be ty hoe natafio any hery a dia ndao ho atafin'Andriamanitra antsika ny ny hery amin'izay rehetra ataontsika rehetra fa aloha hoe ary rahabany sasany aminareo mbola tsy narabaiko ihany a André Suzel Suisse Jessica Patici France Anguilla Rodriguez Arabie Saoudite Kodanila Belgique Fabiola Zanakandava Fabiola Menjanary Koety ary Sotolotra Madagasikara Claude Razaka France Hortensine Koety Alléluia Thierry Albenza France tahiny tompontsika rehetra dia mirary soa hatrany hatrany dao ary ataontsika tery ty a dia manofinaritra dia aorina tery ty tsika amaky ny témoignage nareo inona ny azonareo ambary inona ny azonareo lazaina ame voninahitra Andriamanitra manofinaritra daholo
Alleloia, misaotra an'Andriamanitra, misaotra anareo ihany koa satria hitako efa misy mijona vavolombelona voasoratra ao dia izaho mitsotra aminareo ireo sahady nareo mijoro vavolombelona ireo mbola nanaovan'Andriamanitra mihoatra lavitra noho ny androany indray nareo ahafahanareo manome voninahitra azy bebe kokoa indray rahampitso. Amen. Misaotra sahady. Zaho tsika maky témoignage izy ny Charline hoe ilaiko landava Jesosy malala tamin'ny nitantanany tontolo andronay sy narovany anay tamin'ny loza sy ny rofy rehetra ary mbola nahatratra zao fotoana afaka zao. Halleluia. Amen. Halleluia. Misaotra ny Charline. Mahafinaritra be zany. Alléluia. Misaotra ny Saline. Oui, kontanila, alléluia. Misaotra an'Andriamanitra izy misaotra ny Jesosy malala amin'ny tontolo andro nafinaritra somary finenjika be anio tratrabo ny fotoana rehetra sady nomeny tombon'andro fahavelomana sy fahasalamana hatrany izay mianakavy. Fa tsara ny tompo voninahitra ho azy irery ihany. Alléluia. Amen. Alléluia. Misaotra kontanila. Hoy rahalatojo hoe ny tontolo androko androany diraiko Jesosy fa azo androany ny peratra ilaina amin'ny mariazy ny mivady amin'ny juillet. Alléluia. Dia faly ireny nahita azy. Alléluia. Rahabaina Jesosy ny azo sy nomba ary namin'ny sakafo zaza ho anay mianakavy kely. Alléluia. Amen. Alléluia. Misaotra dia rahabaina nareo
hoy ranabavy Rosemina hoe voninahitro n'Andriamanitra misaotra ny Jesosy amin'ny fahasoavana sy ny fitahiany omeny rehetra. Alleluia, alleluia. Arabaina dia misaotra tahiany Jesosy. Hoe ary zotolotra hoe misaotra ny Jesosy noho ny tombon'andro sy fahasalamana fiarovany lalandava. Alléluia, amen. Alors ici, la Thierry Berthelot, semaine de travail terminée, semaine tranquille et agréable. Merci Jésus de veiller sur moi. Alléluia, amen. Merci frère Thierry. Ici, la Nabavi Suzelle. Alléluia, je loue Jésus car aujourd'hui j'ai reçu. Là, je trouve car aujourd'hui, j'ai reçu les résultats de l'examen que j'ai passé la veille de Pâques. J'en avais déjà rendu témoignage dans le groupe. Je loue Jésus parce que j'ai réussi le module et j'ai obtenu une bonne note. Tu es bon, ô Éternel, car même si je n'ai pas dormi, je n'ai dormi que 3 heures avant l'examen à cause de l'observation, de l'observance de Pâques. Tu m'as quand même permis de réussir cet examen. Alléluia. Amen. Suzelle. Alléluia. Oui, marina tena Andriamanitra nandamina ny tontolo androko androany ary nanome hery ahy. Efa ratsy ny maso ny rakoto salama. Efa ohatran'ny mialavitra nareo zany. Nanome ahy hery ahy. Isaorana koa izy mbola nanome tombon'andro. Alléluia. Sotra vavy marina tena. Oui, Angelina Rodriguez hoe alléluia, teneny Jesosy malala tamin'ny fahasoavana nomeny any menakavy kely nandritra iny volana iny ary misaotra azy lehibe tamin'ny fitantanany sy fiarovany any menakavy kely ary mbola namindran'ny fohatra amin'izao anio zao. Terena mandrakariva ny naramasina. Alléluia, amen. Alléluia, fisaotra ranabavy Angelina Rodriguez. Hoy ranabavy Lina hoe alléluia, misaotra n'Andriamanitra lehibe fanafinaritra ny tontolo andro. Ny lamina ny asa mandrara narovany tamin'ny loza sy ny rofo rehetra fa mbola tafahoana somatsara indray izay menakavy kely. Terena Jesosy voninahitra ho azy ihany. Amen. Alléluia. Sotra ranabavy Lina. Hoy izy ranabavy Sandola hoe alléluia, isaorako Andriamanitra fanamina tsara ny tontolo andro ary nomeny Jesosy hery sy tolotsaina. Alléluia. Sotra indrindra. Alléluia. Hoy izy ranabavy Erika hoe alléluia, dia raiko Jesosy fa mamarina ny volana ampifaliana ny tontolo androko androany dia lamina vita avokoa ny asa mandrara rehetra no mbola narovany tamin'ny ratsy rehetra. Alléluia, amen. Alléluia. Ahoana izy Lovlitina, tonga soa Lovlitina ho an'ny tahiny tompany. Alléluia. Amen. Lantirina botina avao tonga soa ihany koa Madagasikara. Hoy zokitody hoe voninahitra ho an'Andriamanitra ihany fa nome fahasalamana izay menakavy no tsy naheno loza ary tonga soa eto indray. Alléluia, amen. Alléluia. Hoy ranabavy Someva hoe tenena Jesosy malala tompony sabata fa vita somatsara ny tontolo andro nahazo fahasalamana hatrany sy naheno vaovao ratsy ary mbola mifankahita izay menakavy tafahoana ato tokantrano izay mbola velonena somatsara isika menakavy tonga eto. Tsara aloha Jesosy malala tompony sabata. Alléluia, amen. Alléluia. Tsara ny tompo. Hoy ranabavy Berta hoe misaotra ny Someva. Hoy ranabavy Berta ny tontolo androko androany dia ny fomarina be azy satria misy tany ale ny mpampiasa ary lamina tsara ny fanomanana rehetra lasa izy ary voninahitra n'Andriamanitra fa mandray fialan-tsasatra hatrany. Dia raiko Jesosy malala ary salama tsara ny menakavy. Alléluia, amen. Alléluia. Misaotra ranabavy Berta. Hoy ranabavy mihaja Jesosy mandresy. Raiko Jesosy ny aro sy ny tantananay menakavy kely androany mbola nomeny fahasalamana ary notahiny ny asan'ny tananay. Misaotra Jesosy nanome sakafo sazany menakavy kely. Alléluia, amen. Misaotra ny ranabavy mihaja. Hoy ranabavy Lovely hoe raiko Jesosy amin'ny fiarovany sy ny fitantanany amin'ny fahasalamana sy ny fofonena mahavelona nomeny. Misaotra ny ranabavintsika Lovely. Alléluia. Zay no ela. Misaotra anareo. Mahafinaritra be ny témoignage. Jesosy amaly avy zato eny mbola ataony mahafinaritra be ilay rapitso ho azy ny voninahitra. Zao sika hitra amin'ny tolotena avy hatrany izay tena nambavintsika iama. Zokiama anao ny fitenenana dia avy eo velonetony tena koa melaperatra ny tenin'Andriamanitra. Alléluia, misaotra pasteur nanome fitenenana.
Tain'i Jesosy tsika tsirairay avy, tain'i Jesosy patitera menakavy. Mbola raisiko fahasoavana ho ary havana tondra ten'Andriamanitra akatsika fampaherezana foy amin'ity alina ity. Raisa izany baibolinao izany fa jery izany ten'Andriamanitra izany tsika. Tenin'Andriamanitra izay hitantsika amin'ny bokin'i Isaia toko 5:30 dia 9:4. Dia toizantsika amin'ny Salama 4:30 dia 9:7. Raha jerentsika ny soramandry ty moa dia soramandry mitohy amin'ny Isaia 34 sy ny Isaia 35 dia ray soramandry izay vakotra izao minaran'i Jesosy manao hoe ny hampijalian'ny fahavalon'ny Israely indrindra fa Edoma sy ny fahasambaran'ny navotany Jehova. Alleluia. Vakitsika ny tenin'Andriamanitra aminaran'i Jesosy manao hoe lazao amin'izay reraka ampo hoe mahereza aza matahotra indr'Andriamanitra reo ho avy hitondra fahamaliana dia ny hamalian'Andriamanitra eny izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo. Alleluia. Ten'Andriamanitra izao ry havana. Izay ten'Andriamanitra izao raka ny fampaherezana efa ten'Andriamanitra dia efa natao atsika efa amin'Andriamanitra sisa satria efa akaiky dia akaiky efa vian'i Jehova ry havana. Efa akaiky dia akaiky efa vian'i Jesosy ka noho izany itsika efa ato anatiny itsika efa matoky an'Andriamanitra ny mila ampaherezana kokoa satria amin'izao fotoana izao ry havana tena tanteraka tokoa ilay ten'Andriamanitra hoe mierina ohatran'ny liona amintsika ny fahavalo. Izany hoe zavatra mitandavo kristianina amin'izao andro farany izao. Raha mijery réseaux sociaux ianao sy ny rehetrarehetra dia zavatra efa inona zavatra amin'izao ry havana ady an-trano, famaliana, fanompoana, fifandrafesana isan-karazany, teny tsy fiteny rehetrarehetra iny hitanao ao daholo. Efa tena hoe tanteraka daholo ny teny lazain'ny soratra masina tany aloha tany. Ka eto Jesosy mbola mampahery satria tena mila handreraka, mila handavo raha izao fiainana izao ry havana. Misy ary nefa tena hoe ao anatin'ny asa fanompoana, misy nefa tena hoe mafana fo amin'ny fitiavana an'Andriamanitra fa taverin-dalana ry havana. Noho ninona? Noho ny fiainana izay tena hoe mihazakazaka tokoa makany amin'ny ratsy. Tsisy fiainana intsony ry havana hoe mba hiazakazahan'olona hoe tady an'Andriamanitra na hoe andalina ny momba an'Andriamanitra handinika ny hoe fiavian'i Jesosy Kristy izay efa tena hoe imbiam-baravarana. Fady tena mirona makany amin'ny ratsy manala sorisory sisan'ny olona ry havana. Tena hoe betsaka ny hoe mamoy fo zavatra ataontsika hoe tsy dia misy dikany na ataontsika hoe fiakaran'ny vidin-javatra sy ny fiakaran'ny fiainana izany rehetrarehetra any nefa tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Fa tsika izay ao anatin'izao asa fanompoana izao fa matoky an'Andriamanitra. Mino fa matoky an'Andriamanitra daholo tsika mbola miaritra torimaso eto, mandany vola amin'ny connexion, mandany fotoana, mandalina sy manao asan'Andriamanitra tena hoe manokana fotoana mihitsy. Ariana na fitadiavam-bola na fiainana ao tokantrano tokony anaovana asa ao tokantrano fa andalinana baiboly ohatra na iresana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka na anaovana asan'Andriamanitra. Satria fantatritsika fa raha tsy manana ny Andriamanitra tsika dia tena hoe lavo izao fiainana izao. Mampahery antsika ny tenin'Andriamanitra hoe lazao amin'izay reraka ao am-po hoe mahereza aza matahotra indr'Andriamanitra reo ho avy
hitondra famaliana dia ny famaliana Andriamanitra eny izy tokoa no afaka mampahery ny ten'Andriamanitra ry havana manainga antsika tena hoe andalina sy mba hoe hampahery ny surtout ny ray aman-drenam-panahintsika itsika izay efa tao anatin'ny valam-panompoana ny ankohonantsika. Misy ana izy ireny ry havana mba fantatra ihany hoe misy izany Jesosy izany, mamaly vavaka izany Jesosy izany, fa dia tena hoe resy amin'izao tontolo izao resy. Fa ho antsika efa manana an Jesosy, matoky an Jesosy, mahafantatra fa mamaly vavaka Jesosy, nanaova ny asany mahagaga, dia itsika nataony fitaovana mampahery ny ankohonantsika, mampahery ny tenantsika, mampahery ny mpiray finoana amintsika. Eny na olom-patantsika koa ary hampaherentsika. Misy ten'Andriamanitra izay miteny hoe na tsy heno ary izy mitenena foana, na ho ataon'inona ary ianao mitenena foana fa ho adinina aminao ny rahan'iny olona iny. Tena hoe mampatahotra izay ten'Andriamanitra anankiray izay, tsy tadidiko moa ny verset misy anazy fa itsika mila mafy, mila tena fikitra amin'ny tenin'Andriamanitra mampahery ny hafa ry havana mba tonga antsika tena hoe ho irak'Andriamanitra tokoa ary tena hoe mba ho fitaovana ho mpiara-miasa amin'Andriamanitra. Alleluia. Dia jerentsika ny le ary amin'ny salamo teo hoe vakitsika ny tena aminaran'i Jesosy manao hoe maro ny fahorian'ny maronao izy nefa Jehova manafaka azy amin'izany rehetra izany. Alleluia. Amen. Maro ny fahorian'ny maronao izy nefa Jehova manafaka azy amin'izany rehetra izany. Amen. Izany tokoa itsika tsy arak'izay ten'Andriamanitra izay hoe tsy tsara foana ny raintsika amin'Andriamanitra, fa tsika izao mihitsy ny tena halan'ny devoly, kitikitian'ny devoly, ka tsy tena miorina tsika raha tsy tena hoe manankina amin'Andriamanitra tanteraka mihitsy tsika, tena hoe laviny ry havana, tena hoe mandreraka daholo ny zavatra hita miseho amin'izao fotoana izao. Fa no manana an'Andriamanitra resy ho azy ireny rehetrarehetra hoe mahery foana ianao, satria tsy ianao ny ady fa Jehova. Izany mahatonga antsika mifo maraina tsika dia mivavaka metraka amin'ny fiainantsika mba eo am-pelatanan'Andriamanitra, hiarovana amin'ny masontsika, hiarovana ny vavantsika tsy teniteny foana, hiarovana ny tombontsika tsy handehandeha fa hatany amin'ny zavatra tsy ankasitran'Andriamanitra, ary hiarovana ny tanantsika fo amam-panahintsika mba ho handenika foana hoe manana an'Andriamanitra ary izy hanafina antsika amin'ireny ratsy rehetrarehetra reny mba hahatonga antsika handeha amin'ny lalan'ny fahamarinana foana, satria tsy fantatsika na ny fotoana na ny ora avian'i Jesosy tonga tokony ambina mandrakarivintsika ary hampahery ny hafa mandrakarivintsika mba hahafantarany ny hafa fa misy Jesosy ary misy izy mampahery mandrakariva, manavitra amin'ny fotoana rehetra ny antsoina ho azy, dia maheno anao foana izy, miheno anao foana izy ary mamaly anao foana izy, dia hamonjy anao izy amin'izany fotoana rehetrarehetra izany. Dia izay ry havana ny ten'Andriamanitra fohy izay nangalantsika fampaherezana mihina ry havana, fa na dia fohy ary dia Jehova anie hanondraka ny teny am-ponao, ahafahanao mahery amin'izao fiainana izao, ahafahanao miambina mandrakariva amin'ny fony tsy voapetipetina
mba ho feno fahamasinana ary mba ho anisan'ilay ho raisina rehefa tonga Jesosy eny amin'ny raony lanitra dia voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery ihany tamin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Aleloia, amen. Aleloia, mankasitraka indrinanao raha nambavy iama tao anatin'izay tenin'Andriamanitra izay noentinao izay. Andriamanitra manankiram-pahasoavana amaly fitianao mitombozitra sy fahasoavana hatrany dia mahereza foana amin'ny asan'ny tompo. Aleloia. Dia fiadanan'ny tompony ho amintsika tsirairay avy. Aleloia. Fahasoavan'ny tompo amintsika rehetrarehetra. Misaotra zokiama dia mahereza hatrany dia tahiny tompo ihany koa isika tsirairay avy. Isaia 5:3-4 moa no novakiany fa androany dia hovakiako manomboka amin'ny 1 hatramin'ny 10 ty salamy fa izy dia Isaia 5:3 satria mampahery izy ty ary tokony hampahery antsika rehetrarehetra indrindra ho anareo izay mety mandalo ady amin'izao fotoana izao dia tiako mihitsy nareo hiverina mamaky an'ity Isaia 5:3 ty rehefa avy eo. Aleloia. Songery havana malala ny fiainantsika ity dia ohatran'ny hoe vary dia reny ady reny dia ny ina moa dia ny fahasoavan'Andriamanitra vary dia ny fitahin'Andriamanitra laoka dia reny ady lalovantsika reny reny le sakay kely reny zany hoe mihinan-kanina tsika eto amin'ity fiainantsika ity ary raha mandalo ady ianao androany dia aza gaga aiza indray ary ianao ny andalo ady any an-danitra ve ianao vao andalo ady tsisy an'izany intsony any fa eto isika no mandalo an'izany ao anatin'ny ady ny ahafahan'Andriamanitra. Aleloia, maneho amintsika fa momba antsika izy. Raha milamina be eo amin'ny fiainantsika na tsika misy ondra mbola any Jehovah ao ihany ianao fa ny hatsapantsika amin'izay tena mbola io kosa Jehovah tsy manary anara nga Jehovah tsika le mandalo ady ko ny ady dia tsy voatery ratsy eny marary rehefa anaty ady fa na dia ny tany efitra aza ngery havana malala mbola hitan'Andriamanitra foana no mahalafy tsara an'izany tany efitra zany rehefa nitondra ny zanany tiany izy. Hoy ny ten'Andriamanitra hoe dia nomeko azy koa ny tany efitra ahalalako izay ao am-pony. Aleloia. Ko ny ady dia etontsika no mahita an'izany. Dia tena aminao mihitsy raha hoe rehefa mbola mandalo eto tany ka mandalo ny ady dia za tsy miteny hoe angalao fiany izay hoe tena ataovy mahafantatra anao sy Jehovah tena ataovy mahafantatra anao sy Jehovah io ady io fa tsy io mihitsy ny ampiverin-dalana na ankivy anao. Rehefa mandalo ady tsika dia ohatrany tena metaneta ohatrany tena mitataina zany tsika dia mieritreritra ny zavatra ratsy foana tsika dia mieritreritra n'ilay zavatra tonga dia ilay zavatra tena ratsy be mihitsy tonga anatin'ny saintsika ilay farany hoe ahoana ny efarako dia ilay efarany io efa mieritreritra foana tsika zavatra ratsy dia mbola tsy tonga akory le zavatra eritreretintsika any amin'ny farany dia efa mitondra alahelo aty anatintsika le izy dia mitondra faketrahana aty anatintsika le izy dia tonga dia reraka alohan'ny fotoana le zavatra nefa ao anatin'le ady io isika no mieritreritra n'le zavatra ratsy foana io zao dia raha zao onony ohatr' zao io zao dia ataon'le olona ohatr' zao dia atao ohatr' zao zay ny fisainantsika tsika tsy mahafantatra mihitsy fa fisainan'Andriamanitra nge ao anatin'io ka mitsindra antsika izy
alleloia. Za zany tiampahery anao mihitsy androany raha tany am-piangonana antsika dozy amantsiny hoe asangano ny tanan'izay mandalo ady de teteny aminao androany ianao nge ny eritretin'Andriamanitra ao anatin'io ady io nge mibanjina anao Andriamanitra tsy mibanjina ny adinao zany izy fa ianao ny mpanjininy, tsy mibanjina ny fahavalonao zany izy fa ianao ny mpanjininy. Alleloia. Zany hoe mason'Andriamanitra tsy miala amitsika ka raha mandalo ady isika de satria tia ny ampatanjahana, tia nozahana ny finotsika, tia nozaha toetra isika, tia no andalo fitsapana isika taky ny ahoana tokoa isika rehetra. Fa fantatsika tsara fa amin'ny fotoana rehetra nge havana malala Andriamanitra eo. Hitanareo fa na Petera aza tsy mahay mandeha ambony rano de nanandrana fa rehefa tsy nety hitanareo le efa nandeha taloha ny auto-école mba zao moa efa tsy ohatr'izay intsony. Taloha ny auto-école anankiroa daholo na ny volant ny pédale rehetrarehetra, zany hoe ohatrany hoe olona anankiroa afaka mitondra an'io de ny auto-école tsy midona zany na tsy mahay mitondra automobile ianao tsy midony zany iny satria le moniteur miaraka aminao eo manana pédale koa izy afaka manitsaka frein izy amin'ny fotoana ilaina, afaka manitsaka embrayage izy amin'ny fotoana ilaina, afaka manitsaka accélérateur izy amin'ny fotoana ilaina zany. Afaka raha ny auto-école taloha anankiroa hatramin'ny volant de raha mitady vily ary anao de izy fotsiny mitazona ny tsy vily makany. Ny fiainantsika ny kely afaka malalaka ohatr' zany aza matahotra ianao fa io fiainanao io misy volant anankiroa io, misy pédale anankiroa io, avelan'Andriamanitra aloha ianao mandeha. Aiza ary ny ampianarana anao, aiza ary ny anaran'ny olona, aizan'ny olona mitondra automobile raha le moniteur foana ny hitondra an'io. Fa tsy mitataina kely anao ny mpianatra mangofotra kely hiakatra an'le fiakarana anao démarrage en côte mangofotra izany tsy nangofotra tamin'ny voatondra automobile anao niny mangofotra daholo tsika rehefa manao démarrage en côte fa nareo amin'izao moa efa miadana zay taloha mbola vanomboka ny voatondra automobile kelikely miakatra ao Antsahamanitra tratry ny embouteillage eo amin'le efa ivoaka eo amin'ny eo isoraka eo amin'ny ambony akiky ny TVM mihitsy eo ny tratran'ny embouteillage miakatra avy any Antsahamanitra tsisy frein main ny tomobile fa ny atsembohanao ohatra ny atsembohan'i Jesosy teo Getsemane mihitsy. Fa zao rehefa miaraka amin'ny moniteur ianao misy pédale anankiroa, misy volant anankiroa mitovy na de mbola tsy mahay azy ianao mangofotra fa izy tsy mangofotra. Tsika matahotra amin'ny fiainantsika sy lolana lovantsika io tsy Jehovah tsy matahotra an'io. Tereniko anao androany nizy zany izy tongetoka mandalo ady ianao ny matahotra an'io fa Jehovah tsy matahotra an'io. Fa zao miaraha amin'ny Jehovah, miaraha amin'ny Jehovah, miaraha amin'ny Jesosy. Jesosy tsy mangofotra amin'io zany mijery an'io olana io tsy anao fijereny Jesosy an'io olana mampangofotra anao io jereny ohatra indri io tena mampatahotra an'le zanako ty, io tena mampatahotra an'ity zandriko ty zany ny olana. Fantaro manomboka androany fa tsy mandeha irery ianao. Andriamo mahatonga ny mpanompon'Andriamanitra ry havana, ny mpanompon'Andriamanitra tena nahery de ny mpanompon'Andriamanitra tsy voalaza ny heriny, tsy nisy nirana ny fahaizany sy ny tolotsaina sy ny fahendrena sy ny heriny fa zao fotsiny na de Samsona tena farak'izay natanjaka azy rehefa tsy niaraka tamin'Andriamanitra vehivavy naresy azy. Fa ny olona ndray na de Gideona farak'izay tsy eritreritry ny havitany n'iny rehefa miaraka amin'Andriamanitra tonga de firenena ray mihitsy niaika an'izany Gideona. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe Jehovah sabatry Gideona zany, sabatry Jehovah sy Gideona. Halleloia, halleloia. Ny mampino ny avany tsy mba zazavany manakambahiny mandalo an'izany daholo tsika. Androany niny kidona niny kiatra miaraha amin'ny Jehovah, miaraha mandeha amin'ny Jesosy rehefa. Hoy ny tena marina diny voalohany ravoravo ny hevitra sy ny tany karakaina ary ny tany emy faly
sy mamono takandily mamono be deaibe izy eny mifaly simiopa izy ny voninahitry libanona dia omeny azy mba amin'ny atsara tarehan'ny karmela sy sarona dia hitany voninahitry jehova izy sy ny famirapirantan'andriamanitsika na dia ny tany hevitra azy na dia ny tany karakaina azy dia zao rehefa omen'andriamanitra ny tafian'andriamanitra ny voninahy eritreretinareo fa zany libanona zany tena tanàna nafinaritra zany fa eritreretinareo hoe tany hevitra sy tany ay sy tany karakaina esolona ny voninahitry libanona dia atafy eo amin'le tany hevitra halleloia ohatrany hoe katramity nefa tena vorokitsay mihitsy zany dia alaina le akanjo tsara tarebe ary amin'le mpivarotra tena lafo vidy be dia atafy anazy sasana kosa aloha sasana aloha le katrami dia atafy anazy reny akanjo reny teneniko anao alaina ozy izy ny atsara tarehan'ny karmela sy sarona dia zao na dia tany hevitra sy tany aira izy dia aniny ahitany voninahitry jehova sy ny famirapirantan'andriamanitsika dia raisy zany hoe fiainanao io androany mety mangidy mihitsy ny vavanao eritreretra io fiainana tena mangidy ho any vavanao hoany ty fiainako ty tany karakaina sady tany ay tsy misy ninininy fa zao ho batain'andriamanitra raha mino ianao androany taovy amainina mafy be zany dia ho alaina ohatry hoe izany misy libanona ao daholo ny voninkazo tsara tarehy ny ahitra ny zavatra mafinaritra dia alaina reny décoration alaina reny zavatra tsara reny dia apetraka ery amin'ny tany hevitra sy ny tany ay oriavana takanao na fifaliany zany tany hevitra sy tany karakaina zany mahazo an'ireny koa androany andininy fahatelo ampahirezonareo a ny tanina miraviravy ary atanjao ny loalikisa marevy alleloia alleloia izy anyteneniny eto hoe ampahirezonareo jehovahandriamanitra dia manana mpanompo be dehibe ankoatratsika ireo ankoatratsika ireo mpanompon'andriamanitra ireo ao an-danitra koa jehovahandriamanitra manana mpanompon'andriamanitra ngeza be sady mavita zavatra ny tena tafivoninahitra ny tena mahery be mihitsy reo no irahany androany ampahirezonareo izy ny tanina miraviravy ary reo mpanompon'andriamanitra tsika mpanompon'andriamanitra mbola le olona mihitsy no mila mikontakte antsika dia mila fantatra izy olona izy anaranao ka ava izy anao inona le marary anao sy ny sisa ilaina ny dindinika ary fahitony ravim-bavaka fa reo mpanompon'andriamanitra ireo indray ampahirezonareo tanina miraviravy atanjao ny lohalika malemy reo mahafantatra anao reo misy amintsika eto efa tsy afaka mitaraina zany efa tsy afaka miteny tsony inona mahazo anao efa kedy efa tsy hitatsozy inona amin'le problema reny no tantaraina raha mena taratasy fotsy ianao zao ozy le ingandrina be iny hoe soratra eto daholo ny problema anao vo me maina androrana hoe izy avy no voasoratra inona ny tsy voasoratra tsy be deaibe fa reo anjely ireo irahan'andriamanitra ireo mahafantatra anao alleloia tonga dia tsy mila miteny kory ianao hitan'izay miraviravy tanana hitan'izay lohalika malemy eo tsy misy misoratanarana zany zay manana tanana miraviravy midina ny mpanompony dia to dia fantany amina hovangiko satria miraviravy tanana izy amin'ny olany mety tsisy olona misy ingeravana ny olona tsy ingeravana na pasteur misy fotoana tsy afaka tantarainao izy ozy misy an'le alelo tsy fambaravana na diavanao za tsy tantarainao izy fa mahamenatra fa reto irahan'andriamanitra reto kosa lazao mireraka-po hoe aza matahotra mpairezo ny tanàna miraviravy da atanjao ny lohalika malemy reo zany tonga dia mahafantatra misy karazany roa ny sasany raviravy tanana ny sasany malemy lohalika ny sasany mety sady miraviravy tanana ny malemy lohalika ao koa ny reraka-po atanjaka vatana be tsy hitanao zany izy fa reraka-po izy be dehibe zao io ny tena mpahazo ny olona amin'izao fotoana zao miseho matanjaka ao na fahitanareo an'ireny olona malaza be mpanao amin'ny facebook reny amin'ny tiktok ohatrany olona tsofaty fafakerinaro mamony tena nefa izy voamalina tsy malala mivalerako ankahy ianao sady dia ohatr'izao
story time inona aby lefa ataon'ny olo reny mirehareny amin'ny zavatra navakapisy mamony tena aika ia izy mipotra io fitaka be vava zao zay efa sarotra zany mampahery olona zany tsy hitanao tsony izy ny olona reraka izy ny olona reraka po tsy fantatrao zany za rehefa na malala misy fotoana misy olona mangatabavaka de izy le olona ina etam-bavaka eto am-bavaka pastera fa tena mahantra tena anaty fasahiranana na sakafo hanina aza tsy misy de mijery ny comptiny ianao oe za mahantra any amitsika rehefa manan-karena be mahantra any amitsika any Madagasikara tsy misy olona hitanao hoe tena mahantra tena tsy manana an'iny zany fa fortsa miaraka amin'ny poketra sy ny kiraro ray mitovy miaraka am'le teny somary maherihery miaraka am'le zavatra zao feoany tsy manana volany atsaiko any ohatsy ny teteny izy so de mba mandainga ianao raha nabavy fa zao ianao zao ve ny zavatra potranao eto ve misy anankiray zay amiako zay tena varina io tsy hitako tsony moa izy eo fa ela be izy ny amiako tsy hitako tsony mihitsy fa oriavana zany fiainan'izany olona izany maraina izy izy nareo mihinana sakafo maraina de ambony de manao an'ireny le peignoir reny peignoir le ohatrany any amin'ny hôtely tena avo le hita mihitsy hoe tsy ao an-trano de manao mipetraka eo amin'ny ohatra hoe mipetraka eo amin'ny valily zany any amin'ny sivosivy maraina iny de misy sakafo be misy croissant misy dibera de misy jus d'orange de misy navy izy teo zavatra maromaro eo amin'le plateau de mitongony mipetra manao ohatra zao de misy veriny vita tsara efa milamina tsara mihitsy ny rehetrarehetra de manasy sakafo ianao mba tsy ampoko de miasa ry maresika fotoana ry amin'ny any tsy andra mijery anao izy milamina be mihitsy tonga reto andro ohatrany amin'ny toerana hafandresy de misakafo be de tonga de eo indray ny sarina sakafo de ny arivo ohatra zany de mieritreritra hoe ezany ty olona ty tsy miasa zany izy ao ihany ny sahira reto ozy izy le olona anankiray anao publication hitako vao nisokatra amin'ny publication amin'ny Facebook tamarena teo pisakafoanana marena de mijery de ohatrany voakasika voatsindrona kely foko izy le olona zao izy tamin'ny kristianina tamin'za kristianina 4 amis fa zao rehefa nino an'ity Andriamanitra anankiray ty de jereny zava-bitako manan-karena be de nalahery be an Jesosy mihitsy zany voatsindrona be foka ndry tamin'ny kristianina hono izy 4 amis Jesosy izy mbola tsy hainy nakafianao tsy hainy nakafianao de inona ny zavatra tiako lazaina aminareo tsy fantatro atsony nefa aveo izy mitena eto am-bavaka raha izy fa raha moa fetsony anazy satria mpinamana tamin'izany mpinamana mpiara-mianatra eto am-bavaka ozy izy fa tena misy problème be de zay misy problème be ny olona ohatra zao Jesosy tsy hitanao zany nefa misy olona reraka po ambadiky reny sary hitanao reny ao ambadiky reny olona masitsika ao amin'ny Facebook miseho azy ohatrany hoe tena tsy misy oatra azy reny reraka po ny ampikabetsahany reny reraka po makarary andohany reny daholo na ny followers midina na ny tsikatsony inona reny ao aseho rapitso mijaly reny olona reny mijaly engrefa na ny olona malaza am'izao reo e zay izy mietrehitra foana hoe hay reto olona be de lamody zao le mitomany lamody zao ny maka 19 eto amin'ny any lamody taiza revany zany hoe misy zavatra mampalahelo anao de manao live ianao mitomany de inona ny andrasanao le olona miteny mahery ndry mareza raha vavy ndry tsy rano ny kosa zany nahazo anao zany reraka po ny olona tona fomba ratsy ake ty Facebook ty sony atsika fa amin'ny Facebook ny latsika azy hitoriana tenin'Andriamanitra fa zao androany raha misy olona koa tonga eto ny problème nge ny olona reraka po fa tsy miheno tenin'Andriamanitra nefa nge Andriamanitra maniraka amin'ny mpanompo hoe lazao amin'ny reraka po aleluia hoe mahereza de aza matahotra ny problème nefa reraka po tsy heno tenin'Andriamanitra nefa le teny eto amin'Andriamanitra ary zay ny tena problème ny mpanompon'Andriamanitra ny anjely sy ny mpanompon'Andriamanitra izay mpanompon'Andriamanitra iran'Andriamanitra pa iriny tanina amin'ny rahavavy
fa izary le tanana miraviravy mety any amin'ny bary izy amin'izao fotoana izao kakany amin'ny bary ianao maheno toriteny misy olona matanjaka lohalika amin'izao fotoana izao malemy lohalika amin'izao fotoana izao mety any amin'ny toerana hafa tsy eritreritry ny tenin'Andriamanitra misy reraka-po amin'izao fotoana izao fa raha hiteny azy zay lazao amin'ny reraka-po hoe mahereza za matahotra indro Andriamanitra reo avy mitondra famalina aiza ary ny hainony an'izany eke mahatonga ana amin'ny teny hoe zava-dehibe nge mifatongavanao eto ry havana malala zava-dehibe nge mifatoavanao mihaino tenin'Andriamanitra eto satria ho anao ange zany teny zany alleloia androany hiteny amin'ny reraka-po alleloia manao hoe mahereza ty aza matahotra mahereza satria zao Andriamanitra efa tonga hitondra famalina Andriamanitra mihitsy araka ny toriteny rahalahy Tojomaly tsy anjely tamin'ny fatomana izy tsy anjely tsy fanamasina fa tena Jehova mihitsy mitondra ny famalina alleloia ary rehefa mitondra famalina izy de mamonjy de inavy ny zavatra ho atao ampahiratina amin'ny masony jambo ampaladina ny sofiny marenina hitsambikina tahaka ny derany mandiny ary iobony lela mona zany hoe ny sensa rehetrarehetra eo amin'ny olona zany okitiana daholo ny jamba hita ny marenina andre ny mandriga hitsambikibikina ny mioby ny mona lasa ioby halleloia ary zao fa hiboboky any anefitra ny rano ary isany ny rano ny amin'ny tany karakaina alleloia eto zany izy zavatra tena tsy takatry ny sainao mihitsy eto zay aloha de tena efa nitranga tamin'ny fiainanay sady ty androany fa ianao afaka mitaky an'io koa androany hoe tompo mba tanteraho amiko zany alleloia inona le zavatra tanterahana hiboboky any anefitra hono ny rano de isy reny rano ny tany karakaina possible ve zany de sika tsy possible zany akoa miteny hoe tsy possible zany fa ao amin'ny Jehova ihany zany no possible alleloia ny alinalina mitarehin-drano izy ho tonga faritiko iny zany alinalina mitarehin-drano ny alinalina mitarehin-drano de fazavaiko amin'ny fana io misy telokely de le telokely io ry ambany misy hoe miraja zany mirage zany de tsy mahita an'izany afa-tsy any amin'ny tany efitra ny olona mpandeha amin'ny tany efitra mahita mirage zany de zao ary rehefa ery alavitra ka ny fasika mantsy efa mainy andro de misy an'litan'reo ohatry ny entona rehefa mafana zao ny andro de na ny karosy any tomobilinao ary jerenao de misy ohatry ny mihetsiketsika ohatry ny entona mihetsiketsika kely ohatry zao zay izy de ny fasika eny anefitra eny ary rehefa danininy anandro de misy entona miakatra de ohatry misy zavatra manao ohatry zao zany io ambonin'ny fasika io de le fasika rehefa mitadasika hoe de enanao mahita hitanao faravodilandry hitanao de hitanao ohatry misy zavatra ohatry ny mihetsiketsika ohatry zao de nefa ihany koa misy taratry ny masoandro tarafin'ny masoandro ihany koa ery am'le entona de ohatry raha ohatra raha jerena zany izy de ohatry ny rano masiny ery amin'ny farany ery misy rano mihetsiketsika mafinaritra be ry nefa taratra fotsiny ihany io entona sy tara-masoandro no mitondra le zay no mikambana de mamorona mirage de ny mirage ohatry ny sarina rano de ny olona eny amin'ny tany efitra nefa inona ny tena zavatra ilaina rano de ny olona eny amin'ny tany efitra am'izay ny tratran'ny mirage de mahita inona izy ohatry mahita reny rano izy de miazakazaka izy tongany am'le toerana izy tsisy ninona fa fasika foana ihany de zany ange ny fiainan'ny olona am'izao fotoana zao hoe miazakazaka ery ohatry mahita fitahina ery ohatry mahita fahasoavana ery ohatry mahita vahaolana ery fa rehefa tonga eo am'le toerana reraka fotsiny fa tsy nisy vahaolana reraka fotsiny fa tsy nahita rano reraka fotsiny fa tsy afaka eto fa ny ten'Andriamanitra nefa de miteny ny alinalina mitarehin-drano zany hoe ny mirage de ho tonga faritiko eo zany vao tena ho gaga ny olona aika tena nisy le zavatra niazaka zany Jehova hiazaka zany fa tena misy ny fahasoavana revana malala manomboka androany Jehova hiazaka zany fa tena misy ny valimbavaka manomboka androany Jehova hiazaka zany fa tena misy ny fanasitrana manomboka androany Jehova hiazaka zany fa tena misy ny fanafahana sy ny famahana fatorana revana malala na fananganana amin'ny maty aza misy
ny nalina mitarindra izy de tonga farity koa izy hatram'izay mety misy olona atao mahita mirage foana izy hatram'izay ohatrany hoe misy fitahina nareo le ampanantenaina hoe ataovy amin'ny lohanao ny tananao de tenen'ny raisiko ny fanahy miliara ianareo le ampanantenaina re foana hoe tonga ava ty raha te ho tahina vola miliara misy olona 5 taona ampanantenana miliara zany tsy nanana mity mbola tsy manana na million ary am'izao fotoana zao teneniko anao reny olona reny ny olona ngery avana malala ny fivavahany any nety ny olona sasany andosona ampanantenana olona zany mahatonga tsika tsy mampanantena nininy zany eto enao ndray de ho miliardera enao re de ohatry zao tsy aminao eto am'ty fandarany ity zany satria maninona tsika tsy mizara mirage tsika tsy mampahita mirage tsika tsy mampahita tare amin'nalina mitarehindrano raha any amin'ny tany efitra nge tsika reto hoe ahoana ny ampanantenananao zavatra tsy am'izao fotsiny tsy ataotsika eto zany raha mbola nay mitory teny teto ianao nampanantenana zany de teteny aminao hoe mbola mirage koa zany fa tsy azo ataony mandisy fanantenana ny olona amin'ny zavatra zany fa eto kosa ianao ampanantenana zavatra tena misy alleloia fa Jehova rehefa hidina ny olona zatra nahita mirage ny olona zatra nampanantenana tsy nandray na inona na inona rehefa Jehova ny midina ho azonao am'izay le zavatra nampanantenanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo zavatana itsofako rano atsika fa tena izy zavatra mivaingana vokatry ny fivavahana ho raisinao am'izay oka ho raisinao am'izay zany e manana finoana de ndao ho raisitsika am'izay zany tsy mahafantatra hoe inona alleloia tsy anjarako mampanantena an'izany fa ny anjarako de ny milaza aminao vaovao mafaly mampahery ny tanina am'ravoravo mampatanjaka ny lohalika mareny ary teny milaza am'rerakapo fa ho avy Jehova rehefa ho avy Jehova ny zavatra azony lina tsy mitovy amin'ny zavatra azony Rosmina tsy mitovy amin'ny zavatra azony Arosolo Olga tsy mitovy amin'ny zavatra azony Tojo satria zao alleloia ny ritr'olona mila miverina anaty rano ny ilainy ny voromahery mila misidina ambony rivotra ny ilainy alleloia ny akoho kely mila miditsy any an-trano mihinana voambary zay ny ilainy ny zavatra ilainy Bersava tsy hitovy amin'ny azony ilainy nambiny Tsomakriny tsy hitovy amin'ny ilainy Fabiolany Menjanary zay tsy afahako mampanantena anao fa ny ampanantenako anao de zao Jehova ho tonga rehefa Jehova ny tonga ny alon'alina mitarendrano samy manalon'alina mitarendrano tsika rehetrarehetra samy nanantena zavatra tsy nisy hatramin'izay tsika rehetrarehetra alleloia tsy mitovy mihitsy zavatra ilain'ny mpandrafitra sy ny mpanefy tsy mitovy mihitsy zavatra ilain'ny mpanjono sy ny mpanao soudure alleloia fa zao fa tsy mikosa ny itovizantsika ho avy Jehova de rehefa ho avy Jehova alleloia de ny tany mangetana oloarano miboboky ao izy ary ny fonena zay amitsahany ambody de aniry volotara-zoro alleloia ary isy lalambe any de lalana voavoatra izy any tsy mila lalana misokatra izy amitsika retiny tsy afaka iampy za tsy mila lalana misokatra fa mila lalana misokatra daholo na ny varotra ataonao mila lalana misokatra daholo ny fianaran-janakao mila lalana misokatra daholo na ny fahasalamana ro menakafo mila lalana misokatra ny fikarakarana ny dosianao mila lalana misokatra avokoa fo ny tena andriamanitra isy lalambe mihitsy etsiteny makany an-danitra fa ho an'ny olona vonina ho any an-danitra amin'ny lalana etsiteny anokafan'andriamanitra lalana ngeza be izy eto amin'ity tany ity lala-pasoavana lalana arisy lalambe any de lalana voavoatra izay natao hoe lalan'ny fahamasinana alleloia tsy maintsy miditra amin'ny lalan'ny fahamasinana io aloha ianao e ary eo foana ny blocage ny olona te hivavaka ny olona te handre fahasoavana fa rehefa mba tenenina n'le takalomy fahasoavana aloha mba tandre am'ireny didin'Andriamanitra de eo am'izay tonga de firy zay olona ny vakivavany teny tamo paster le fivavahanareo mahafinaritra maina fa le zavatra takinao am'le izy tsy vita izy ranabavykely tadity mihitsy ranabavykely zay izy sy ny mamany ndray teto amin'ny gropitsika teto tsy hoe kekesy miry akory zany tsy ranabavy kekesy zandry miry akory zany tena zany mitovy amin'ny zandry keke zoky kekesy ranabavy miry mihitsy zany olona teto zany de le mama foana no mandefa mampitavana ty aminy ka zao ange paster izy zany mizara tiany angatana fa ny teny tamiko izy raha vao mangataka an'izy de tsy maintsy hiteny anao hoe andao anao an'le ohatry zao manana fahamasinana hazavana pataloha ie zay de tsery tsara fantatrareo satria hiditra amin'ny lalambe amin'ny fahamasinana ianao
lalan'ny fahamasinana nge lalambe voavoatra hoe hozy tena marina tsy mandeha zany ny tsy madio ny tsy madio zany a de ny olona mbola voapetina sy voasariny fahotana aleloia fa Jehovah momba azy izy ka izy mandeha amin'ny lalana de tsy ho diso any na de ny adala azy zany hoe io lalana io rehefa misokatra manao na de eritreretiny olona fahadala na de no aiza mieritritra ny tena hoe tena zady tena adala mihitsy tsisy ninona takatra hoe zany zavatra tsy fahaizako manao foziny tena hoe tsy mbo diso any na de ny adala ary zany miditra amin'io lalana io mahita rariny aleloia ary tsy nisy liona sady tsy akarana biby masika tsy ho hitao reny fa ny navotana ny nandeha azy eny navotana Jehovah iverina ka kanzona amin'ny fiobiana ary fivaliana mandrakizay ho eo andohany ary fivaliana azy faravoravona izy ka te handositra ny alahelo sy ny fisetona androany a tapony hevitrao ianao miseto lava ianao tena anatina fitetainana sy alahelo lava io andao ry avana nompo an'Andriamanitra andao anompo an'Andriamanitra ho hitanao ny ovan'ny fiainanao ho hitanao ny ovan'ny fiainanao ny tena marina mba kinzoky amin'ny tena misalamy fapetra amin'ny telopolo teo marina io izy ny fahorian'ny marina fa nefa Jehovah manapaka azy amin'ny reny rehetra reny zato nisan'ny problemanao tadidio tsy zato ny vahaolana men'Andriamanitra nao fa ray sy ray amby zato vahaolana foana ny farany eo amin'ny fiainanao mety metomboka amin'ny problème io fimefarany vahaolana foana io manatombo foana Jehovah amin'io raha mavita 100 kilomètre hatra amin'ny problème amin'ny fiainanao Jehovah mavita 200 eo amin'ny fiainanao amen tahiny tompo alentsika rehetra amin'anako azy misy teny eo amin'ny Isaia fa 7:10 mahafinaritra be ty teny ty Isaia fa 7:10 andiny fevatra ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy mandray ary izy laza hoe manandrata eny manandrata ka manamboara lalana esory zay mahatafitoina ny eny amin'ny alehan'ny olona tanareo a Jehovah rehefa maniraka amboatra lalana de zao esorina daholo alohan'ny kitotoana esorina daholo aloha manafitoana androso ianao raha androany ianao vonina andeha amin'ny fahamasinana iara-mandeha amin'Andriamanitra de zao ny zavatra ho ataony aleloia mareo amin'ny baibolina hoe izy laza hoe manandrata eny manandrata ka manamboara lalana esory zay matafitoana eny amin'ny lalan'olo tsy ho ampy ny fifalitsika raha misy fitahiana rehefa fe mifahatafitohinana fa ny esorina voalohany esorina aloha zay matafitoana rehetra avy eo mikodana be amin'izay ianao mandeha de misokatra ho anao ny lalana apetrao amin'izay ny demande d'emploi apetrao amin'izay ny CV ndana amin'izay ataovy amin'ny examen na permis asoy amin'izay ny taratasy aleloia efa niala ny sakatsakana rehetra raha mino ianao de ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra raha tsy nambavy malala tapitra ny tokitentsika aleloia tapitra ny tokitentsika eny kantoko rado akiradio za zay aleloia raha ohatra mazoto ianao izy raha-fatsapana inona ny voarainao androany misy azonao mba ho zaraina sy ambara amin'ny hafa ve aleloia de anjaranao zao no mizara izany fatsapana zany inona no azonao lazaina nampairanao ve ny tenin'Andriamanitra raha nisy nampairanao teo amin'ny levilafiny inona ny tena nampairanao inona le zavatra tena hitanao nampairanao iny anjaranao zao no anjaranao zao no mizara ny fatsapana ho voninahitr'Andriamanitra izary no mazoto izara fatsapana voalohany aleloia rehefa nyariana any rehefa tahin'ny tompo be aleloia de zay tafiditra aloha mena cadeau zao aloha mbola mena bizoa de mena tsodrano aleloia raha ohatra ary ka efa ao raha la tojo malala andriambololona Mikael zay tojo malala Jesosy inona ny azonao ambara inona ny azo lazaina anao ny fitenenana sora betsaka pasterana amin'ny fitenenana efa tahin'ny tompo avagaleva le cadeau tsy malina misy resaka mpitiavanao aleloia aleloia misangisangy tahin'i Jesosy zao tsika rehetra de misondra betsaka pasterana amin'ny fitenenana makasy hitaka petibeanareo mianadata amin'ny toriteny fa tena nampahery aleloia tena mivomaindray mbola
nampitombo fampikinan'Andriamanitra tena nahavelom-panantenana. Dia nahakasikana voalohany le hoe tsy mandeha irery atsika fa Andriamanitra momba antsika. Dia tahaka an'ireny atao école reny taloha hoe misy voalony roa dia misy pédale roa. Dia izany hoe tsy dona misy hoe tômôbila satria le moniteur tsy maintsy tonga dia miasa raha vao fil na ohatr'izany. Atitona dia tsy maintsy avily ny volant, tokony i-freine dia tsy maintsy tsindriny ny frein. Dia tena hoe tsapako izany marina amin'ny fiainantsika, tena misy volant roa. Lehibe dia Jehova io ary Jehova tena miasa notsika azy. Dia tena nahakasika izay a. Dia ilay hoe nialonalona amin'ny tarendrano koa dia tonga farihy. Dia hoe tena mbola misy ny fitahiana, misy ny fahagagana, misy ny fanasarana fa tena mila ao amin'ny Jesosy fotsiny. Aleloia. Dia hoe tia koa tena nakasika an'azy andininy fahavalo hoe misy lalana voavoatra. Dia hoe izy hamono tsy te hoe ilan'izany hoe misy lalana voavoatra efa misokatra hoe hoany. Izany koa aloha mila lalana misokatra. Aleloia. Dia tahin Jesosy izao ny tsirairehetra makasitraka pasirana amin'ny fitenena. Aleloia. Amen. Aleloia be makasitraka ny rahalahy fa anatin'izay fizarana fahatsapana manobe izay Andriamanitra manam-piampasavana mafitianao dia mitombosa sy fahasaavana hatrany dia mahereza foana amin'ny asany tompo. Aleloia. Maromaro no mpizara fahatsapana ato izy ny manaraka dia ranabavitsika izay efa diso fantatrareo. Izy dia any Arabia Saodita. Izy dia avy any Arabia Saodita dia izy dia manao solomaso ary ny anarany dia ohatran'ny misy anaran'olona tsy dia tena gasy izay fa ohatran'ny anarana portugais. Dia izy ihany koa dia mizara fahatsapana eto matetika. Dia izy ary zany olona zany raha fantatrareo efa fantatrareo izy zao mentsika azy fitenenana Angelina Rodriguez menanao ny fitenenana ina ny azonao ambara. Mankasitraka pasitera amin'ny fitenenana dia mankasitraka anareo mianadakoa tamin'ny tenin'Andriamanitra fa mampitombo haim-panahy be mihitsy ny teny mampahiribe. Ny tena zavatra voaray eto androany izany dia ilay hoe amin'izao fotoana izao dia efa tena betsaka mihitsy ny olona miravoravo tanana sy ilay hoe lohanika mandeha. Dia ny olona nefany ny problème ny olona amin'izao hoe jerevana hoe ity ivelany izy dia efa mahery olona matanjaka tahaka ny Jesolana nefa ny ao anatiny ao dia tena miravoravo tanana izy olona tena ory fa kanefa tsy mety ny tenin'Andriamanitra. Dia izay zany no sakana lehibe amin'ilay olona amin'izao malaina amin'ny fianona tenin'Andriamanitra tsy mandray tsy mankatoa. Dia faharoa ilay hoe dia tamin'ilay Isaia 53 dia raha nakasika be ilay teo amin'ilay andininy fahaenina ilay hoe fahiboboka any anefika izy ny rano ary misy renirano izy any amin'ny tany karakainy. Dia hoe ao amin'ny Jehovahandriamanitra rery ihany izany possible fa ny zavatra rehetra izany dia tena hoe rehefa ho avy Jehova dia tena hitondra izay dia izy mihitsy no mitondra fahamaliana dia mitondra fanasitranana, mitondra fahasoavana, mamaha fatorana. Dia rehefa amin'ny asa fanomponan'Andriamanitra ihany koa dia tsy maintsy miaraka ao anatin'izay koa ny fanamasinana tena. Dia misy izao ilay hoe olona mangatabavaka dia mitaikina aminy izany mba hoe mila manamasy tena nefa na zavatra tsy vitany dia nefa ny amin'ny alalan'izay satria eo amin'ny hoe arisy lalam-be izy izany amin'ny lalana voavoatra izay atao hoe lalan'ny fahamasinana. Dia tena zava-dehibe mikaonty be mihitsy izany ao amin'Andriamanitra ny fahamasinana. Dia izay mahatonga ny olona miala amin'ny fanomponan'Andriamanitra satria dia hoe ohatran'ny hoe zavatra tena sarotra be mihitsy izany dia manamasy tena kanefa ny amin'ny alalan'izay no andraisantsika fahasoavana be dia be. Dia mila izany tsika
mety ao anatin'izay fahamasinana izay fahamasina tena izay dia Jehovahandriamanitra mihitsy miditsakehatra amin'ny olana sy ny atintsika rehetrarehetra. Izay tena nakasika pastera mankasitraka indrindra taliny Jesosy. Amen. Aleloia, mankasitraka indrindra anao ranabavy Aingondirina Rodriguez tanatin'izay fizarana fahatsapana mamy be izay. Andriamanitra manankirepasoavana ane amaly fitianao dia mitombositra sy fahasoavana foana hatrany hatrany dia mahereza foana amin'ny asan'ny tompo. Aleloia. Apitra olona hafa manaraka indray tsika andraso no hitady sary ho asiana sariny fa tsy dia misy sary, mbola tsy manana sary izy ato dia andraso no tediavintsika ary hoe asitsika sary kely. Aleloia. Izay vao asitsika miteny izy. Aleloia. Aleloia. Rasoary sisika sariny ranabavitsika Lilira Faralahy minisitry ny fizahantany tonga miaraka amintsika ty izy androany. Mahafinaritra be. Nao mentsika fitenana izy fa mba hizara fahatsapana amintsika hono izy inona ary ny vaovao antsika ao ranabavy minisitra sady namana. Inona ny azonao ambara androany ianao fitenenana? Izy miaraka antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy miaraka manokana anareo mivady miaraka anareo mianadaza nanao fizarana teo. Voalohany mialatsiny fefa elaela tsy teto fa tena betsaka ny adidy dia androany nanao fanahiniana mihitsy hiaraka amintsika. Naisanaty sany ara teo am-pianonany zavatra rehetra dia tena reny fanahiko hoe mila miteny mila mampahery satria zavatra rehetra nyzarainareo teo dia tena fiainako. Tsy manana fa zaraiko vetivety fotsiny hoe ohatra ny tapaka angamba ve? Tapaka ve? Ohatra ny tapaka kely izy teo fa toy ary tsy manino. Nandalo fotoan-tsarotra be tao anatin'ny elanelam-potoana ny elana tamin'ny toerana maministra dia miaina fotsiny amin'izao. Ny antony dia tsotra satria ny olona mijoro mody namanao rehefa tsy eo ianao dia fantatrao ny tena vrai visage-ny, ilay tena maha-izy azy marina. Dia nisy fahadzom-panantenana nisy alahelo atezara amin'ilay resaka Facebook fa tena hoe saika nanimba na napotika ny fijerevana ny Facebook io. Mieritreritra zany ianao raha misy olona 3 tapitrisa miandrandra zavatra tsara aminao ka misy olona 10 fotsiny miteny zavatra ratsy ianao dia mety hanakivy ianao tanteraka amin'ny ezaka rehetrarehetra natao. Dia nisy an'ilay tena ntenen'i Jesosy anamivantana ilay hoe Petera tao anaty sambo dia Jesosy any ambony ranomasina. Dia rehefa nanapa-kevitra Petera anatona an' Jesosy rehefa namonjy be ny rano dia anankiroa ihany ny safidina ananan'i Petera. Na izy nibanjina an' Jesosy ny teny aza matahotra fa izao ihany dia makanesa aty aminaty, na izy nibanjina an' Jesosy dia afaka nandeha teny ambony rano izy, izany hoe nitsingevana izy fa tsy fantany fa satria nitodika tany amin'i Jesosy izy dia lasa niaina zavatra impossible nitsingevana mandeha ambony rano. Fa tamin'ny segondra niondrehan'ny Petera ka nijerevana ny fanonjan'ny rano dia tsy vitany hoe ny orosina taotra izy fa tena latsaka nilendika mihitsiny raha tsy miverin'aingana nandray ny tanan' Jesosy dia nilentika. Eo amin'ny fiainantsika isika manana safidy hibanjina ny fanonjan'ny rano ve sa hibanjina an' Jesosy. Zaho manokana tena nanapa-kevitra hoe za Jesosy ianao no banjiniko fa izay fanonjany ao tsy problème. Be dia be ny olona nalahelo ny teny hoe manao ahoana ianao Lili, tena saodisaody reraka ianao, est-ce que tu tiens le coup? Dia za hoe tsy mahakasika anahy satria rehefa nijery ilay Facebook dia tsapako hoe tsy mijery amin'ny fanonjan'ny rano fotsiny fotony hoe ny plonge natao mihitsy mba ho saikotra sy ho faty ary tena saiko very raha ohatra ka nijery an'izany. Tezara aminareo hatramin'ny
androany dia tena voafehy isorako ny tompo efa firy volana izay tsy nanao Facebook tsony afa tena hoe ianareo reo zao sisa nantsy niverenako eto amin'ny Facebook. Androany aho zany tehiteny ninina mafy ny ady sedrainao dia misafidy tsika hoe andao Jesosy ny mpanjinina fa andao tsy hijery ny rano manonjo tsika fa raha tsy zantsika safotra ao. Za manokana tena misaotra an' Jesosy satria tanatin'ny fotoana ny fikirako mafy be tamin'i Jesosy tanatiny natsoina telefônina hoe misoloa ianao akanjo miomany ianao fa andeha ny fanolorana diavolo. Tsy nieritreretiny saiko izany. Tena fantatro fa adidy be iraka nampanaoviny tompo fa ho voninahitry Jesosy ny ilazako amintsika hoe raha afaka nanao an'izany tamin'ny fiainako Andriamanitra, afaka namany olana Andriamanitra rehefa mibanjina anazy banjina an' Jesosy na mikitra tamin'ny tanany dia izao afaka manao mihoatra lavitra n'izany izy ho anao. Marina mihitsy ny teny Joky raha toy hoe tsy voatery mitovy ny sasany akoho kely mena fotsim-bary, ny sasany voromahery mila rivotra andinana, ny sasany mety trondro mila rano ilomanosana. Dia ianao misy zavatra efa nomany Jesosy ho anao fa androany ianao tsy maintsy manapa-kevitra hoe hibanjina an'ilay Jesosy efa niteny anao reo hoe zanako sy asany tanako adidiko ihany sa hijery ny famonjan-drano dia safotra ao ianao arasy mitandrina maty ao mihitsy azy. Dia raha tianareo dia zarako ihany koa hoe afaka atao tsara ny tsy voatery mijery izay famonjan-javatra lazain'io Facebook io fa manana fotoana be dia be lavitra ianao hipanjinana ny fanompony, hipanjinana ny andraikitra ao rehefa tsy lany fotoana Facebook. Tahiny Jesosy daholo dia misaotra betsaka naritra ny ainy tompoko. Aleloia, fahabe zay nanana vahiny manakaza androany sady namana mahafinaritra dia fahabe koa zay hoe ndry tonga miaraka aminay eto nareo dia mampamangy amin'ny ankizy rehetrarehetra ao mahavitasoa amin'ny adidy aman'andraikitra zay sanina, mampamangy amin'ny délégation manontolo rehetrarehetra ao dia mahavitasoa hoe hoy izy fandarina andramokaiza ao sy ny akiradio dia bizo mamy daholo dia tonga ho tsara mandroso tsara miverina tahiny tompo. Vairezy. Aleloia, soatra an'Andriamanitra. Mbola misy zara-pahatsapana manaraka ao ao ary izy ary nitanareo mbola tsy niteny. Izy indray dia olona asina indisy kely zany izy indray dia olona mahay miteny anglisy be izy mahay miteny anglisy be izy dia ilaina be mihitsy izy manao traduction eto amintsika eto mba ho fantatry ny olona rehetrarehetra ny zavatra resahana. Anisan'ny anankiray amin'ny mpanao traduction amintsika eto izy. Izy ary zany olona zany efa zatra amin'ny zara-pahatsapana eto izy marina tiana manomboka androany dia asina indisy kely daholo nareo izy zara-pahatsapana eo inona ary ny azonao ambara androany, inona ny azonao lazaina ramatoa marina tiananao amin'ny fitenenana. Eo mankasitraka pastera amin'ny fitenenana ny tena nanamarika dia mankasitraka ihany koa ny zoky ama tamin'ny toriteny tena nanamarika an'androany zany dia ohatrany hoe mitovy zany tsika ny afarany hitovizantsika ny fiavian'i Jehovah sainga miankina amin'ny fanajantsika ny didy sy ny fidirana ny didy rehetrarehetra ny azahoantsika tsirairay ny fahasoavana dia efa niteneny matamin'ilay minisitra izy dia hoe samy mahazo ny anjarany daholo tsika arakaraky ny plasy misy atsika arakaraka atsika mihitsy zany fantatr'Andriamanitra izay mahazo atsika dia arakaraka an'izay. Dia faharoa tena nanamarika anahy teo satria voatsindry be mantsy izy ty hoe fisehoana eto ivelany fotsiny eo amin'ny Facebook zany dia tena hoe kaka zany pastera hoe kay olona ohatry misehoseho fotsiny dia rehefa avy eo mangatabavaka sisy dia gaga be amin'ilay fangatabavaka. Dikan'izany zany ohatry ny raisiko ohatry ny hoe iny koa zany dia forman'ilay mirage nitenenina teo fa anjarantsika no manova ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, fifandraisana lalina amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny fandalinana baiboly izy zoky miama teo. Dia iny mirage iny rehefa miaraka amin'Andriamanitra isika dia ho lasa fitahiana ngeza be fa aza matahotra an'iny kely io problèmantsika io tsisy dikany eo amason'Andriamanitra ozy izy pastera teo fa tsika mitahitaina amin'iny dia tsika tsy mila mitahitaina fa manakina ny zavatra rehetrarehetra eo an-tanan'Andriamanitra. Tahiny tompo daholo dia mankasitraka anareo mianadahy. Aleloia, mankasitraka ny nanao ranabavy marina tianahy tanaty izay fizarana-pahatsapana mamy be zay. Andriamanitra
manakare pasoavana any amary fitianao dia mitombozitra sy fahasoavana hatrany dia mahereza foana amin'ny asan'ny tompo. Halleloia. Isika hanao hira anankiray ina reny hira fanaraka amin'izany Andriamanitra mahagaga mety amintsika ohatry voaina tsika nanao nytety sa atao ihany atao fa tsy maninona satria izay tokoa ilay izy mahagaga Andriamanitra. Mino finaritra daholo dia aoriana tetikitsika tonga dia hiditra avy hatrany amin'ny vavaka sy famaranana fotoana. Mahagaga Andriamanitra, lehibe ny asany. Amen.
Halleloia. Tena miteranao tokoa zay Jehovahandriamanitra satria tena lehibe ianao. Tsy takatry ny saina zany zavatra ataonao sy ny mbola azonao atao eo amin'ny fiainanay. Dia misaotra anao zay mideranao fa lehibe ianao. Dia ataovy izay azonao atao Jehovahandriamanitra. Jereo reto tsirairay avy izay tonga teto androany. Jereo amin'ny masonao be indrafo sy ny masonao be fitahiana. Izay rehetra tonga teto androany na fohy fotoana na fohy torimaso. Eny na fohy vola makarena satria ao reo olona izay mividy crédit lafo dia lafo tokoa afahana manaraka izao fandarana izao. Ianao ane hitsinjo azy ireo sy hamaly fity azy ireo araka ny lehiben'ny famindraponao Andriamanitra. Dia taio izany teny izany mba tsy ho very anjavona ty. Mba tsy ho very anjavona fa tena ho tanteraka ty anatin'ny fonay ty. Tena hoe oka ny fony tsirairay avy izay tonga teto androany ho tanolona ka niriny izany teninao zany. Dia tena hoe amin'ny anaranao Jesosy tena hoe niza tena hoe tonga teto androany dia andray fahasoavana avy aminao sy valim-pity avy aminao ary sitraka toy izany tenin'Andriamanitra izany. Ka ny alonalona mitarindrany dia tena hivadika ho tena loharano velona tokoa, ho tena rano madio mangatsakatsaka afaka hidiovana sy sitrona. Tena hoe ho fitahiana lehibe ho an'ny fiainana. Misaotra Jesosy raha misy sy voalazanay ianao malala maso mihoatra lavinao izay maneritretina izay mba takatry ny saina eny ho ataonao amin'ny isa tokantrano isy sambatan'olona. Misaotra Jesosy malalo. Halleloia. Amen. Avandrisena vavika Rosemina amin'izao fotoana izao hivavaka ho an'ny firenena. Rahavavy Rosemina anao ny fitenenana. Halleloia. Tany tompo isika rehetra mankasitraka pastera manome fitenenana hitondra mivavaka amin'ny firenena. Misaotra anao izahay rainay masina ilay avinay indrindra tompon'ny tany sy ny lanitra. Ianao no nivabahanay teto sy nanomezanay voninahitra teto. Ka dia misaotra mankasitraka anao indrindra izahay satria nanome teny fampahirezana teto ny mpitondranay Jesosy dia ianao Jesosy ilay mpanjakanay, ianao ilay nanavitra anay ao anatin'ny lalina rehetra izay nolalovanay tamin'ny andritry ny fiainanay rehetra. Dia mbola manangana anay foana ianao amin'ny fotoana rehetra izay manarotsarotra anay Tompo. Dia androany izahay Tompo raha nandray izany teny izany indray dia mbola manamafy ny foamam-panahinay fa manana anao tokoa izahay ary ninona izay sakatsakana sy ady rehetra izay mbola lalovanay dia efa nankinay aminao izany ary ianao efa manamasina anay foana amin'ny alalana ranao masina Jesosy dia amasinao izahay na dia misy zavatra aza mety tsy fahatezana satria maha olombelona anay Jesosy dia mety mbola misy zavatra mampiady ny atidohanay ny fanahinay ny nofonay dia ianao no ampadio anay amin'ny alalan'ny ranao masina ka dia matoky izahay fa mandray fanavotana avy aminao foana, mandray famindrapo avy aminao foana fa dia tahaka izany no angatahako eto Jesosy ny amin'ny firenenay izay mety mbola maro ny ady sy sarotra ao anatin'izany firenena malagasy izany Jesosy ao anatin'ny tena fahasahiranana sy mbola fahantrana izany malagasy izany Tompo dia mangataka ny fananao masina hanjaka ao anatin'io firenena izay mbola anatin'ny fanjevonana izany Jesosy taio izy ireo vonjeo ny vahoaka madinika ny mpitondra ka sy ny fananao masina hanjaka ao anatin'ny hanjaka ao fananao masina Jesosy ao ireo mpitondra firenena ireo mba ho hitoetra ao anatin'ny fon'izy ireo anie ianao ka hanao ny lalan'ny fahamarinana tokoa izy rehetra ary hifankatia sy hifampiray hifandray tanana hitambatra tahaky ny vato izy ireo Tompo fa tsy hisaraka tahaky ny fasika fa mijaly ny vahoaka Jesosy taio izy ireo Jesosy mba mangataka fanovana avy aminao izahay ary mangataka fanamafisina ho an'ireo vahoaka ireo tsirairay isan'ny tokantranony avy ihany
dia tiako amin'ny alalan'ny rano amin'ny masina Jesosy tsy hanan-kevitra hanam-pahefana intsony ny asany devoly ao anatin'io firenena io Jesosy ao anatin'ny vahoaka madinika ireny Jesosy ninona izay saintsaina sy fanompoana izay ataon'izy ireo anatin'ny tokantranony any amin'ny anaranao masina Jesosy tsy hanan-kery fa izay olona mbola manompy sampy zany Jesosy dia eto Jesosy horavaninao daholo izay zavatra rehetra tsy araka ny sitraponao izay anankirana izy ireo anatin'ny fanompoan-tsampy zany Jesosy io Jesosy ny firenena mangataka ny kristianina rehetra izay mbola tena hoe ao anatin'ny tsy fahamarinana sy izay tsy mendrika izay ataony Jesosy dia mba hitsio izy ireo hatsangano izy ireo ary aherene ny zavatra rehetra izay ataon'izy ireo ka dia mba hiova hita fiainam-baovao indray ny firenena malagasy ka dia misaotra mankasitraka anao amin'ny famindraponao izay amin'ny fanomezanao sakafo fanao an'ireo tondra fanjakana sy ny madinika ireo Jesosy ka dia misaotra Tompo Ray Malalo mankasitraka anao izay Jehovandriamanitra asandatra ny anaranao amin'izao fotoana izao ary hodirainay mandrakizay ny anaranao masina misaotra raha io alleluia amen alleluia mankasitraka andrinanao raha nambavy Rozy Minata mivavaka hoan'ny firenena Jesosy mamy fitenao dia mitombosa sy fahasalamana dia mahireza foana amin'ny asan'ny Tompo alleluia misaotra ihany koa ny ranambavitsika iama tamin'ny toriteny dia raha latojo tamin'ny vavaka fanomboana dia anareo rehetra nanao commentaire sy nanao zara fahatsapana sy nanao commentaire tamin'ny teny vahiny sy nanao traduction dia anareo rehetra izay tonga teto ihany koa Jesosy mamy fitenareo rehetra dia mitombosa sy fahasoavana hatrany dia mahireza foana amin'ny asan'ny Tompo raha mbola tsika amin'ny landra Jesosy ka teny Tompo venana soamantsaritsika dia honetintsika raha pitso tahaka izao ka dia manapatoka zany no afaka mihaino ny onjam-peo akila teo misy ohatrany ny adiny telo amin'ray amin'ny efatra ny fito amin'ny folo maraina amin'ray amin'ny efatra ny fito amin'ny folo ralina sa mahita iny Tompo daholo mahirezitsika rehetra amen